Fandoavam-bola zany a, dia manao bon de commande, bon de commande zany ny technicien na ny mpiasa, dia avy eo a entina soniavina ao amin'ny ben'ny tanàna. Dia rehefa mahazo fankatoavana amin'ny andriamatoa ben'ny tanàna voasoniany a, dia atao ny fandoavam-bola raha ohatra ka misy vola eo am-pelatanana. Dia eo indray zany jerena hoe payé aloha par chèque ve sa aloha chèque. Dia eo dia atao amin'ny cahier ka état de dépense ny rehetrarehetra, soratanao daholo ny momba an'le olona haka vola, ny kara-panondrony a, ny telefonany a raha azo, dia soratanao koa hoe inona ny antony anomezana vola, dia manao sonia izy a. Dia vita izay a, dia manome a pièce justificatif izy a amin'le fandoavam-bola. Ny commune zany a manana caissière, dia ny caissière daholo a no manangona ny vola miditra ao amin'ny commune, ny vola rehetra zany, ohatrany hoe ny légalisation, ny état civil, ny certification a, ny hetra, ny taxe de roulage a, dia raisin'ny caissier iny a mandritry ny andro, dia izy a no manao versement aty amin'ny trésorière ny hariva ny andro. Dia iny vola iny zany a misy cahier zay hoe état de versement, dia soratany eo daholo ny vola miditra rehetra azony rehetra tao ambany nandritry ny andro a, dia iny no raisiko a, dia anaovako accusé hoe voarayako ny vola nandritry ny andro tontolo.